Hiteny kely aho momba an'ilay story an'ny minisitry ny fitsarana Fanirisoa Ernaivo. Eny akia, azonay ny tian-dry tenenina, azonay ny tian-dry ambara. Nanao story izy amin'ilay bulldozer iny dia nasiany alika tao aorianany dia izy no mitondra ilay bulldozer moa izany ilay hitantsika ireny an. Dia nasiany emoji tery ambadika meme dia nasiany soratra ety ambadika hoe azonareo ny tiany tiako lazaina hozy izy. Eny akia ma chérie a! Azonay akia ma chérie ny tian-dry tenenina. Aleo akia izay alika kely ihany a! Ndry akia mbola tsy fay foana. 2018 ndry efa nanalika miaramila a! Nanozona miaramila a! Efa maty ary le olona mbola nozonindry nampiala ndry teo amin'ny asan-dry mampitsara ndry. Dia tsy ela ndry a! Nanao ny défi an'i Jesosy an, hain-dry tsara ny vahoaka malagasy an fa olona kristiana daholo. Zandry ny défi an'i Jesosy tao anatin'ny 70 mille vues tamin'ny live-ndry. Ny ampitson'iny ndry ni-s'excuser. Androany ndry manao sarcasme amin'ny story an-dry. Mbola azo atao ve ndry hoe ministre manao sarcasme manalika anay? Eny akia, azonay izany. Ary izany no vao maika tsy hay tsy hijanonanay vovo ato anatin'ity réseaux sociaux ity. Mi-assumer ndry. Vao trois mois ve ki ndry eo dia efa izany ny zavatra grosse betise be deux fois. Raha mba taty andafy ndry ny tena ireny resaka Jesosy ireny mba tsy naninona satria ity ity a pays laïque. Fa ny any Madagasikara mbola ny ankamaroany mpivavaka ary mino an'i Jesosy. Fa ndry mino an'ity Jesosiko ity. Sandry ny teny andre. Ity zany a dia aparitao ity vidéo ity ho an'ny tompon'andraikitra indrindra fa ilay lazainy fa hoe tsy manana patron afa-tsy président Michael izy, colonel Michael. Dia za zany mangataka aminao président a, tsy mila an'io olona io intsony zahay manalika anay. Tsy mendrika ny hoe ministre izany olona izany ary ministre fitsarana mbola tsisy tao anatin'ny 15 taona manao story manaloaka manalika vahoaka malagasy anatin'ny sarcasme anatin'ny kisarisary capture d'écran tompoko malaky Ato anaty Facebook ny communication antsika dia ato koa ny antony itenenanay an'izay. Matoa izahay mivovoa araka ny fiheveranay anazy dia mbola tsy afa-po amin'ny zavatra nataony satria le zavatra ataony mihitsy no tsy mampipasy anazy. Dikan'izany ange hoe les chiens aboient, la caravane mipasy. Mipasy amin'inona moa izy tompoko? Androany tontolo izao dia tato nalaza hoe Hitan'olona taty à Paris i Naina, Monsieur Naina, Ingahy Maire, nefa efa nahazo IST. Ao anaty commentaire izy, manenjika commentaire koa ministre nareo amin'io a! Miteny fa hoe mila fantarina aloha voaka avy aiza izy, d'iza namoaka azy, tsisy! Tonga dia aza manao argument be nul ohatran'izany. Tonga dia hoe ndry ny premier responsable, na nandeha roplanina io niala tao, na nandeha Bisikileta io niala tao, na nilomano io niala tao, na nandeha sambo io niala tao, na nandeha sous marin io niala tao, ndry ny premier responsable satria ndry namoaka ny IST, IST judiciaire, ny IST judiciaire ndry ny responsable, mazava amindry zay, ny interieur juste resaka responsable ny passeport sy ny blacklist, hoe fichier io olona io. Fa indry aloha ny premier responsable fa tsisy an'izany eo na iza namoaka azy na iza namoaka azy raha zay ah eh dia asivo sary asivo porofo asiana sary asiana porofo foana hi-dominer-na olona depuis ndry teo alors vao trois mois ndry a dia efa deux grosses bêtises ny zavatra ataon-dry olona mitondra firenena zany a sarotra mihitsy ny a amin'ny olona mitondra firenena zany a ny hamela moramora fotsiny hoe Ah ah eny e diso izy, teny diso tsy nga tsy mba kabary, ah va sendra fotsim-bary latsaka ireny moa inona no fiteny gasy azy teo ty, non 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 non, responsable ndry, fa zay ah tsy manina toa ndry hoe alika kely ato foana mivovoa, tsy izay moa ny terme nareo rehetra ao, zay koa anie ny terme an'le PM iny tamin'ny voalohany hoe aleo hivovoa ao e, ah hivovoa foana zay ka. Vao may zay vovo, zay ve ny zavatra hi-traiter anay tsy vovo zay? Azon-dry? Satria mbola tsy azonay le taolana matsiro be, Le hoe iny Rajoelina amin'ny 31 décembre farafaharatsiny efa atao mandat mandat d'arrêt mandat d'arrêt international. Iny koa izao nisy niteny fa hoe raha isa hitan'olona teny Charles de Gaulle a fa efa aty à France. Za mahafantatra aiza misy an-dRaissa. Zay no tsy nanaovako an'iny publication iny. Fa zay aiza ampiesonina, aiza ampiesonina. Satria mody ampiesonina ohatran'izany ve zay? Dia avy eo atao mangatsiatsiaka any iny dia hay efa mivoaka tokoa izy zay dia avy eo avoaka moramora. Zay tsy bado e! Zay aty tsy bado drako e! Mazava aminao zegny? Ka azo ataotao aminay. Azo ataotao aminah surtout. Za nahay anao teo za. Isan'andra za tsika mikoragna fo. Izy ty ataoko teny baka avaratra ka mbo akaindreo agny koa. Reo io mbako ma fa mi-manipuler koa reo io agny fa na resaka cocaïne io tsy ary nataony. Ay koa koa resaka cocaïne zao ty. Raha jiaby namezako anao igny aia? Oui je fais le nécessaire t'inquiète pas je fais l'IST de de nanani nanana. Aiza izy eo? Izao tsy efa Dubaï ka ty? Aiza ho aiza tsika zao madame le ministre am raha jiaby zegny anao kony tsy mipasy e! Anao kony tsy mipasy! Sao anao mimenimeny mipasy anao tratranay fandroako ao anao ambarako anao zegny. Ya. Ataova tsara asa baka zay fandroaka ty tsy mivoavoa. Tsy mivovoa. Renao zegny? Fa raha mbola tsy miasa tsara ndry de tsy maintsy Mivovoa foana izahay. Fa izay aloha tsy ho amboa na oviana na oviana e. Tsy alika na oviana na oviana fa ilay fitretenana anay fotsiny tsy tianay. Na izay zavatra tenenin-dry izahay raha tsy mifanaraka amin'ny standard ny Facebook. Afaka signaler-na tsara iny story an-dry iny dia maty any ny compte-ndry. Fa izany hoe izay tsy hanao an'izany. Fantatray koa ndry hoe efa manana compte fake be dia be ampirisihan-dry. Ataotaovy mana mampirisiriska tamin'ny compte-ko ato anie ireny compte fake ireny e. Izaho tsy raha miady amin'ireny. Ireny direct bloquer-ko any. Bôkô zay tsy mila anao an ho mpitondra filohan'ny repoblika zegny. Olona mitondra filohan'ny repoblika zay koa manambady ara-dalàna e! Resaka marital ndray ty fiteneniko ty. Ka tsy haiko hoe d'ici là ndry ve mety hanambady, on sait pas, za tsy miditra ny vie privée an-dry. Fa zay fotsiny tsy mila olona mi-se comporter ohatran'izany an, manalilika anay malagasy. Mazava amin-dry izay? Ndry hoe tsy mi-passe izany ndry, tsy caravane mi-passe izany ndry. Aiza izao ilay IST an-dRaissa, IST an-dRasoamaromaka, i mandat d'arrêt international an-dRajoelina, ny resaka Ravatomanga Maurice, ny nandeha ni-manipuler-ndry vahoaka tato sy nitsenaina-ndry makotrokotroka teny Ivato. Izay aloha tsy bato dia tsy resin-dry amin'ireny. Aiza izao Raissa? Aiza izao i Naina, aiza daholo izao ireny mpanao magoa rehetra rehetra ireny. Ndry tsy mipazandry. De toute façon, tsy ireny ihany akia ny firenena malagasy rehetra rehetra eraky Madagasikara mijaly araka ny tribunal natao hoe firenena. Jereo ireny olona ireny. Fa tsy hoe gros poisson azahoan-dry prime ihany satria ny petit poisson izany tsy azahoan-dry prime, tsisy raharahian-dry an'ireny nefa mbola be dia be ihany mijaly, ny fotsy lasa mainty, ny mainty lasa fotsy. Aza manavakavaka ohatr'izany dia aza tia tena ohatran'izany. Rahoviana ny hangidy ny vola? An? Prime, prime, prime. Raha ohatra tsy tian-dry hivovoa intsony ny alika, satria efa considérer-ndry alika izahay, matoa vitan-dry ireny. Asian-dry sarin'alika mihitsy nge ireo amin'ilay izy e. Zazakely te hainga iny tsy mahatakatra an'ireny ah. Araka ny tenin-dry hoe azonareo ny tiako ambara dia azonay tokoa. Fa tsy maninona vovoa foana izay raha ohatra ka mbola tsara tsy tsara ny fitondran-tenan-dry surtout. Ampita any amin'ny président Mickaël ity ho hitany fa izay tsy mila olona ohatran'io. Izay koa mbola patron anareo. Anay ny vola mandoa anareo, mpiasam-bahoaka nareo. Aoka hitandrina, aoka hitandrina, aoka hazava ny fomba fihetsika sy ny atao rehetra rehetra. Aza mandaingandainga aty aminay aty. Izay tsy mila olona mpandainga sy mampiasa anay amin'ny alalan'ny fivavahana. Tsy mila. Zay, samia mandinika sy mieritreritra. Azo miteny izay tiany tenenina ny compte fake. Droit anareo zany araka ny ze ze eritreritrareo a, eritreritrareo, droit anareo zany. Fa aza manompanopa. Mazava? Fa atao tsy mazaka rehefa avy eo. Lasa ny olona indray no diso hoe mpiady aman'olona nefa manompanopa olona ato. Zay, veloma daholo.